Ankehitriny, maro ny vehivavy manao asan-dehilahy, toa ny olona Irina Domona sy Faniry, izay miandraikitra amin'ny sehatry ny fanontana taratasy, na ireny antsointsika ireny hoe imprimerie. Izaho moa izany ity vaky boky ihany koa, dia mahafinaritra anahy mihitsy hoe ohatra an'izao ilay zavatra ataonay ao am-piasana. Tamin'izany mbola mpianatra dia efa nanam-paniriana ny hoe hianatra amin'izany ecole teknika izany. Nanam-pitiavana be an'ilay filiera dia izay nahatonga nanisafidy anazy voalohany indrindra. Eo amin'ny toe-batako aloha voalohany indrindra. Somary fohifohy ahako a, miasa izay mety hitrango eo izany na sarotra toy inona ary a, dia zahana foana tsy maintsy ho tafavoaka. Raha hoe araka ny mahavehivavina aloha izany eo amin'ilay resaka mibatabata raha vao ngezangeza, izaho somary kelikely vatana ihany koa koa. Ino no hitako hoe problème fa niasa ahitana solution foanany. Lazai noho ny aho hoe mitombandaho ny hoe aiza koa ny misy vehivavy ianao anio azy io dia ilay ankizy tanora ilay jejijejy kely ireny foana izany matetika miaraka amikeny. Dia gaga be izy manesesa anahy hoe ahoana hono ny tanako maloto sy mba ohatra ny endry zareo malefa defaka fa enjakenjana foana. Tena misy mandalo mahitanao ohatra hoe manao combinaison ohatra dia hafahafa be fahitan zareo anahy hoe ah vehivavy ianao manao combinaison ohatra zao mipozinao zao ve ny asa ataonao. Tsy misy asa ratsy izany ah eto ambonin'ny tany fa ny fitiavanao manao an'ilay asa ny tena zava-dehibe a. Ny toetsaina ihany no mitondra ny hoe malasy mahavavy ny asa rehetrarehetra dia afaka ataony lahy afaka ataony vavy